arabai Nigeria si chiar aici ambulă manara ca ce ni fa dar na fan de moto et omni TV plus Madagascar de a sena chanere no manara kizani a ce ni faran. Anara că ni fi voana izei nu care care ni răpicamba nou omni GMC. A iumana de a lafcea mu izreuan de sumarăm zacea la lana chelși. Să ne vedem.
Tara, eu tot coi ce-am e ce-a când e un dreț? Da, am afinat, am făcut asta la rău. De la Psiliu fac suflet, am luat sinai. Care am bani, mi-e timpul la misiul de... Și mi-a fava, ci se reza ca nilina, am zirubia, de citate pe venit. Se îmbolă statiza, ne? Că e ta nărău o trănis, ne? N-are cum anasă. Fatiza, mi si... Mi si chel, zanea, bati, am mai lupa, am fuma multă, nu e za bie. Fai tu-i fona ferațica, de psa ca pesa ca n-a rompat, n-a nasa n-a e tia, n-a îndraia n-a ea. Cita cu ce o te lena, fate... Iuzer, să nu zane vă antene se la an mariu. Să-i gătul la catola, să-i vă aici. Bun aniversare! E va tunga de avanse, dacă la zanle poți scori vari veu. Zana vedi cala vizi e valulara na hajana ta adiburi na malatina sagana poi ti ata vela sangani pai zane mala pica sutana mata sami to tala ta mala kace Izonjery isika andeha anaraka nisy lalaoma scooter izay no tanteraina tamin'ny fahafolon'ny volana ambelasa teo anteny amin'ny garage mipoza ampasapito ara ho azy. No tanteraina ny fahafolon'ny volana mey 5/2022 lasa teo ny fifaninanana scooter izay nikarakarain'ny Madascout izay nitanteraina tao amin'ny garage mikoja ampasapito. Maro ny mpandray anjara, maro be koa ny mpijery, mpankafy scooter, tena tsara ihany koa ny fanomanana. Ny fanomanana efa izay moa efa zatra ny karakara ilay korsa dia namerina fotsiny izay amin'ny ohatra ny mahazatra anay. Ny mpandray anjara dia maro tokoa ny satria efa nisy aman-jato an'izy a. Ny publika koa endry be a, ny nety tsara daholy a, ny taimina fa respecte tsara daholy. Ny mpandray anjara tamin'ity a, endry be ry zareo.
sady ery zareo koa ingefa zatra efa zatra niaraka tamin'ny esika karakaraina club na scooter nisy teto amintsika dia efa mety izy. Le publika no misarina kely fotsiny satria amin'le misy an'le mipita tampoka izy ao anatin'le rehefa hoe mijanona le course zay fotsiny sisa satria amin'ny esika rehetrarehetra zany matasikoty aloha hatreto mbola manao ivelan'ny circuit non permanent hoe circuit ivelan'ny circuit natao hoana course mihitsy. Efa hita ihany koa fa efa manara-penitra ny fifaninanana scooter amin'izao fotoana izao. Ny tiako apetraka fotsiny a, ny antony anaovan'ny matasikoty ny fifaninanana ao anatina circuit fermé ohatra zao a, amin'izay a tsy andehananao foana eny amin'ny arabe ny rehetrarehetra fa tia misy zavatra karakaraina ho an'ny mpakafy rehetrarehetra ho an'izay tia mandeha mafy a, dia aloha tia ny manao fa tsy misetrasetra eraky ny lalana. De tandre mora zalahy ny alkôl fa ny alkôl sy ny moto tsy miaraka mihitsy fa na alkôl na moto. Amin'izao fotoana izao hita fa mivoatra be tokoa ny taranja scooter. Ny zavatra isan'ny mahafaly anay mpikarakara zany ary mahatonga mampirisika anay ikarakara course foana satria mihamivoatra mihitsy ny nivoan'ny na au niveau pilotage a na au niveau préparation a, moa mahafinaritra foana no mahita an'le olona vaovao a vo miditra amin'ny ity taranjana scooter ity ka dia izay dia faly foana zany a satria ny azo lazay nefa misy tena professionnel aminazy ity a, misy ny amateur a dia misy ny débutant. Mbola maro moa ny hetsika ho karakarain'ny madasikoty amin'ity taona ity. Ho ampahafantarina anareo ihany ny hetsika manaraka fa mbola misy anakiefatra zany aloha amin'ity taona ity ilay izy a, tsy amezako an'le daty fotsiny a satria mbola misy fikarakarana kely a ataonay amin'ilay izy fa mbola misy efatra zany no ataon'ny madasikoty amin'ity taona ity. Misaotra betsaka ny mpandray anjara, misaotra betsaka anareo TV Plus a, misaotra betsaka ny publika ny tonga nanatevina ny antso nataonay. Ndao ary arahantsika ny fifaninanana teo amin'ny sokajy NHRC. I'm not afraid to die.
voarătica indrei ar ni fan mesan amar pagastran ani de chevaux an tsara indrira om ni tita ona dime be fusru arivuti izay pikambana om ni makafi de chevaux. Raha fiaratra nainy dia isany be mpakafiny de chevaux. Tsy latsa-danja amin'izany fitiavana de chevaux izany isika eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fikambanana mpakafy de chevaux. Ka na ny vahiny ara, variana amin'ny fikolokoloana sy ny fikarakarana ireo fiara de chevaux amin'n'ity fikambanana ity. Ao amin'ity fikambanana ity moa dia azo lazaina fa tsara karakara daholo ny fiara, fa na dia izany aza dia misy isan-taona ny fifidianana ny deux chevaux tsara ao amin'ny fikambanana. Fandehan'le androany a, somary ohatra hoe tampoka loatra izy nefa tsy tampoka fa efa mifanarahantsika ihany hoe ametraka kely an'le amin'ny an'le trofe kely tsika amin'le tomobila hosokotenantsika amin'ny événement rehetrarehetra zay mety ho avy. Ny aleto a dia miazo any akorondrano zany hoe mandeha atỳ atsy azo tafa dia miazo any akorondrano a dia antsika makamaka sary a dia miresaka dia manao ny programma rehetrarehetra zay toany eo rehefa avy eo. Mankafy deux chevaux club, club na deux chevaux forona voalohany a teto Antananarivo teto Madagasikara zany a zay ireo. Mankafy deux chevaux club dia forona tamin'ny 26 mars 2011. Ary ny fikambana amin'izao fotoana izao a eo amin'ny 520 fiara eo zay. De izay ireto a dia anisan'ny arak'ilay anaranay hoe mankafy a de mpakafy deux chevaux a tena mpakafy tanteraka zay. Momba ny hoe piesina deux chevaux a ny mombamomba ny rehetrarehetra a somary efa sarotsarotra no mitady anazy a fa ezana ny ahitana. Ary eto Madagasikara efa somary manahirana kely raha tsy hoe efa manafatra angano na mijery ny eny ambanimbany rehetrarehetra ny zay azo rehetra tsiponina momba ny piesina deux chevaux. Ny mankafy deux chevaux dia manana targetra ao anatin'ny club a dia ny fifankatiavana, fifanampiana dia ny firaisakiana. Zay napetraka zay satria izay mankafy deux chevaux a dia fianakaviana anankiray mpirala rehetrarehetra ao daholy. Ary ny mankafy deux chevaux dia tsy misy atanatohatra ao anatiny a fa samy mandray ny andraiky ny daholy zay tsirairay avy a fa misy kosa amin'ny fomba fiteny hoe natokana hoe itsy no miteny itsy mikarakara fa voazara hoe itsika mitovy daholo ao anatin'ny kleba mankafy a dia samy manatanteraka ny asany rehetrarehetra, samy manao zay mampety ny kleba rehetrarehetra dia zay no antony a isiny kleba koa voalohany indrindra. Manarakarak'izay a ny toerana efa nalehan'ny mankafy deux chevaux club aloha dia tany a Behenjy ny voalohany indrindra iarahana amin'ireo vazava any amin'ny kleba frantsay any France izao dia deux chevaux club Côte d'Opale zay niraisina teto Madagasikara nanao ny ray de Madagasikara 2012. Misy ny fiaramiasanay mankafy deux chevaux club sy ny club Côte d'Opale zany araka taminay tamin'ny fotoana io. Ny taorianan'izay a dia ny fivoahan'ny mankafy deux chevaux club tany Ambatolampy iny amin'ny rotina Tsirabe iny zay nanaovana fetim-pianakaviana famaranana ny taona tamin'ny heritaona teo. Ary tiana manamarina amin'ity manaraka ity fa mankafy deux chevaux club arakina hoe club misy firaisakina ao anatiny a dia mpikambana rehetrarehetra dia andeha anao fialatsasatra lehibe a any ampefy amin'ity taona ity. Nisy ny fepetra amin'ny fifidianana deux chevaux tsara indrindra eo amin'ny mpakafy deux chevaux. Amin'ity andro ity moa zany dia misy ny fanolorana ny maripakasitrahana mena ny mpikambana anankiray ao anatin'ny club a zay safidianin'ny mpikambana rehetrarehetra izy io a ho atolotra ho an'izay hita fa fiara miendrika ny solotena ny club mankafy deux chevaux amin'ity taona 5 arivo ity. Mariana fa misy isan-taona izy ity a amin'ny 5 arivo dia efa misy indray ny fifidianana indray hoe iza indray ny solotenany club mankafy deux chevaux a amin'ny hetsika rehetrarehetra zay ho atao a sy ny zavatra rehetrarehetra zay ho karakarainy ny club mankafy deux chevaux manditry ny taona. Fanoloran'le maripakasitrahana ho an'izy moralahy izy moralahy zany a no voafidin'ny club a amin'ity taona ity solotena club rehefa misy sy événement rehetrarehetra zany zatra amin'ny tragno izy moralahy no solotena ny club miaraka amin'ny tomobilina tsara tarehy amin'ny mankafy deux chevaux atolotra an'izy moralahy zany ty zavatra ity a fa tany misaotra anazy
Anna s-a întratat eu McAfee de chevaux club pri la plus belle de chevaux et dérivé de l'année 2015 attribué à frère de Putin Antoine numéro de la voiture sur 234 TPD. Cette prix a été offert par le club après concours sur la décision prise à l'unanimité par l'Assemblée générale en date 1er mai 2015. Eu mă ascur la de ti spune că m-a fnat. Îmi se ce pece că n-areu clipa, m-a capi, m-a vrăzit de aici. S-a fi din membra la, am să o falură în areu, făie ne lemn, e misa întâși cu țara lina, am și tonă cu din ca este. Să ce n-areu, te mai natena fa, îi sfonă, zanea, te lise, i-am bălut și cu apă, țara i-am cu. Fai surte na mazakari vazi kleba makafu kishibu. Dikso ta tika reta, yara tika tia kabibisa. Tsy voatery lehilahy ihany moa no afaka miti sy miditra anatin'ireny fikambanana ireny fa misy ihany koa ny vehivavy izay azo lazaina ho tena mpankafy tokoa. Za zany a madame Arnante fikambana ato anatin'ny club mankafy de chevaux izay tena mankafy de tena mankafy de chevaux tokoa. Ny antony itiavako ny de chevaux zany a de izy tsy mihinana eo amin'ny consommation any eo amin'ny entretien ihany koa izy a mbola azo iainana tsara raha hoarina amin'ny tômôbila ary indrindraindrindra noho ny vehivavy izay vitsy dia vitsy no mitondra de chevaux eto Madagasikara. Za zany dia afa-po tanteraka amin'ny de chevaux. Anisan'ny lalana lavitra naleny araka tamin'ny club mankafy de chevaux tany Ambatolampy a izay nafinaritra dia nafinaritra tokoa ny rahana tamin'ireo mpikambana marobe. De mifarana treto indray ary fandaharana ho amin'ity anio ity. Tsy adino misaotra ny mpampiakanjo dia Cléa Tendance de Paris nanao tao volo sy ny tarehy Sophie Rabetokotany. Isika ny tokantrano ihany koa dia hisaorana manaraka tsy tapaka ny fandaharana. Ny tena kosa dia mametraka veloma mandra-piona ho amin'ny herin'ny lotozao indray. Aza adino fa mbola misy ny famerenana ny fandaharana amin'ny alarobia izao amin'iray ora atoandro sy ny alahady hariva amin'ny enina ora sasany. Veloma tompoko.